Ry havana malala ao amin'ny Tompo, am-pifaliana anay no andraisantsika ny mofonaina amin'ity andro zoma 20 mey 2022 ity. Ho aminareo mandrakariva anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Mivavaka isika. Dera sy misaotra Anao izay Ray ô noho ny amin'ity andro anio ity, satria sitrakao indray no hameanay ny mofonaina ho anay amin'ity andro anio ity, dia ny Teninao anie hanova ny fiainanay, dia tsaroanay anay fa hafalian'ny tongotray sy fanazavana ho an'ny lalanay ny Teninao. Dia mba omeo ny Teninao indray izay i Jesoa Teny tonga nofo ô, aoka aminay rehetra ny fahafenoan'ny Fanahinao Masina. Amen. Ny Eksodosy toko faha-35 andininy faha-30 ka hatramin'ny faha-35 no anjara mofonaina ho antsika amin'ity andro anio ity. Amin'ny anaran'i Jesoa. Ary hoy Mosesy tamin'ny zanak'Israely, Indro efa notononin'i Jehovah anarana i Bezalila, zanak'i Ory, zanak'i Hora, avy amin'ny firenen'i Joda, ka efa nofenoin'ny fanan'Andriamanitra dia fahendrena sy fahiratan-tsaina sy fahalalana ny amin'ny taozavatra samihafa, dia ny hamoron-tsaina hanao asa kanto sy ny asa volamena sy volafotsy ary varahana, ary ny hamboatra vato alatsaka an-tranotranony sy ny handrafitra hazo hanaovana izay asa kanto samihafa rehetra, ary ny fahaizana hampianatra koa dia efa nataon'Andriamanitra tao am-pony, dia i Oholiaba zanak'i Ahisamaka avy amin'ny firenen'i Dana, ary efa nofenenin'ny fahendrena izy roalahy hanaovany taozavatra samihafa, dia ny an'ny mpiasa tefy sy rafitra, ary ny an'ny mpanenona maitenina samihafa soratra, dia ny amin'ny manga sy volomparasy sy mena ary rongony fotsy madinika, ary ny an'ny mpanenona, dia ny ho mpanao ny asa samihafa sy mpamorona asa kanto. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ny zavatra mahafaly ry havana eto amin'ity lahatsoratra masina ity dia nanonona olona Jehovah nomeny ny Fanahy Masina ka nahazo fahendrena sy fahitan-tsaina ary fahalalana ny amin'ny taozavatra samihafa. Dia nahavita asa kanto ireo tamin'ny alalan'ny volamena, volafotsy, varahana ary tsy izany ihany, nay nampianatra ny hafa koa izay nahafahana nahavita zavatra tsara, kanto sady tsara dia tsara. Asan'ny Fanahy Masina ry havana no afahana manao zavatra kanto sady tsara, indrindra koa ny afahana mampita sy mampianatra izany amin'ny hafa. Koa amin'ity andro anio ity, aza misalasala izaho sy ianao hangataka ny Fanahy Masina izay mahay ny zavatra rehetra sy Tompon'ny zavatra rehetra satria ny Fanahy Masina dia Andriamanitra miasa ao amin'olona. Koa amin'ity andro anio ity dia liana ianao raha hamakivaky tontolo andro ity, mangataha ny Fanahy Masina hanome fahendrena, fahitan-tsaina ary fahalalana anginindrindra koa ahafahana mampita izany sy mampianatra izany amin'ny hafa. Dia ho toa sy tanteraka amintsika anie izany eo ambany fitarihin'ny Fanahy Masina amin'ny alalan'i Jesoa Kristy izay tia antsika ka nanome antsika ny fanomezana tsara dia ny Fanahy Masina. Amen. Mivavaka isika. Misaotra Anao izay Ray ô fa natoronao anay ny nahavitana zavatra ao anatin'ny fahendrena sy ny fahalalana hangina fahiratan-tsaina amin'ny alalan'ny Fanahinao Masina ka hafana manao zavatra kanto sady tsara. Ary tsy izany ihany koa, hafana mampita sy mampianatra izany amin'ny hafa dia asan'ny Fanahy Masinao rahateo. Dia mameho ny Fanahinao Masina manakaivo izay Mba hahavitanay zavatra tsara anay amin'ity toloandro ity ho voninahitry ny anaranao sy hankalazana ny anaranao amin'ny ataonay rehetra. Dia sitrakay ny ary hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra, omenay ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao. Mitaha anareo anie ny Tompo ka miaro anareo. Mampamirapiratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka mamindra fo aminareo ary manandratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka manome anareo fiadanana. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.